Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Tsy atao fantany. Tantara nosoratan'i Ranja Hery Mayam na Hery Narindra Eric. Novelomin'i Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Ainasoa ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambilolona. Studio, Ny Prod. Haingana akia ndry ry roa tsy fahatara tsika a! Vetivety kia a! Miborosy nify aho sisa dia vita. Andraso ary ambany fa tsy ela aho e! Eny ary dia aza ela ndry ka! Aza adino ny manidy trano fa io ambony latabatra io ny lakile. Ok. Aiza koa ary ny kitapoko teo e? Lety e! Tara eto foana marina a! Oadray, kay ity nafindran'i kala eto ity. Zao le tsy tiako zao le mamindrafindra toeran-javatra zao ka. Mampivadika atidoha fotsiny. Hum, ary aleo hidiana amin'izay ny trano dia lasa fa kala tamo izay efa. Hum, efa mimenomenona angamba amin'ny fiandrasana ao. Sh! Mba ela akia ndry ka! Nataoko fa tsy handeha intsony dia saika navelako tany. Zay ve akia dia efa ela fa ny an-dry koa mba filam-baniny kosa ka! Hitako! Miandry praiminisitra aza ve ho ela noho ndry teo. Efa ty ary ty f'aza be menomenona eo a! Tsika sy ty aloha mbola hifamono amin'io tsy mifankahazo io a! Ndry nga adala? Sady za koa nga moa resin-dry izany e! Ndry ve dia ho ampy ho anah fa mipetraha tsara aloha e! Ka andramana zany? Mba malalà ry ty menatr'olona fa aty an-dalana ange tsika izao e! Ka ndry ihany no misintona lakolosy eo ko! Kay rehefa tena atao tsy mahazaka akory! Ataovy ihany moa ko! Ohatran'ireny olona adala ireny tsika fa mba misia saina ka! Rehefa akambana ve izany dia tsy maintsy hoe tsy mifanaraka foana e? Handry ihany io e! Fa zany eo ihany kia! Fa tsara kely ndry amin'izao paozin-dry izao! Maneva an-dry ilay akanjo ity a! Resaka tiana hatavy indray ny an'ikala an! Odry! Resaka matotra fa manja aloha ndry amin'ilay robe e! Raha misy bandy mahita an'ity amin'izao dia ngamba hiraraka anefa ny voalalovana! Sady tsy haray lamba a! Aza mitapitapy hoa! Bandy a bandy! Mbola tsy amin'izany izao ny saiko fa izay ahitako asa aloha izao no masaka ato an-tsaiko. Azo ampiarahana tsara izany e! Miasa ndry a sady mitia koa. Dia inona ny olana? Sa matahotra ho voadona ve? Ny ahy izao misy bandy izay any e! I Andry ny anarany. Tiana sady tiako a! Dia maninona? Tsy sakana amiko mihitsy raha izany hitady azy izany aloha e! Ka ndry izany fa tsy za e! Fa tezitra ve ndry? Sh! Ze maha devolana ny sain-dry atao razandry malala a! Zany moa ô! Avelao any izany fa mandreraka ga! Oay! Ahandraso ny marina aloha! Hum! Ty misy peta-drindrina mitady mpiasa fa ndraso mihitsy aloha jerena eny! Eny marina akia! Eo e! Hum! Tsy miasa anaty fotoana voafetra kay ny ndry fa tsy miakatra isan'andro. Dia ahoana izany? Izany ve akia tsy hampiomehy be a? Mety amiko akia io a! Zara aza misy an'io ko hiavina asa! Tsy za mihitsy izany a! Mifanaraka tsara amin'ny mari-pahaizana ananako rahateo moa io. Aleo ki raisiko le numéro an'ny telephone sy ny adiresy voalaza eo io a! Dia ny zao dia mitedava ze metimety amin-dry zany fa raha hitamby ndray a! Ze hitany dia ataony. Hum! Zay fa voaraiko re. Andao hampiditra crédit etsy ampita etsy dia. Tonga dia antsoina avy hatrany ko io numéro io a! Hum! Tsara kosa izany fomba nanaovan'i Kala an'ilay laoka izany a! Fa saika nahazo sira kely fotsiny. Ka ndry ihany no niteny teo hoe ataovy be sosety sy trondro dia io izy io ko! Fa le sira kosa aloha atonony amiko fa ndry no mety tsy zatra ny sirako fa ahoany tokoa akia. Hum, ahoana akia? Mbola tsy nahita asa mihitsy ve izany ry ity hatramin'izao e? Eh, mbola tsy nahita ry ity ah. Mahita eny foana e. Ndry kosa angamba tsy mitady fa lozana mampiaraka foana amin'ilay sipan-dry iny ko. I Andry moa ny anarany teo? Fa tsy mitady ahoana koa? Sady manina an'ikala koa ny olon-tiako e! Sady resaka tsisy idiran'ny andro mihitsy koa anie izany e! Inona koa ary ny mampasiaka an-dry amin'izany e? Mba manontany ange ky ny nataoko teo e! Ndry miakatra fahatany eo! Ny ahy mantsy milamina tsara tsisy olana na ambany karama aza. Ndry no mifidifidy ambony karama fa za ndray a! Aleoko mihinan-kely toy izay mandry fotsiko. Ho hitantsika eo ihany ny tohiny re Razandry ô! Aza atoandro fitery ronono ary sao dia efa miahaka ny omby vao taitra eo a! Zany rojo zany ry kala tsy taitra tsy maika kanefa tsy tara a! Eny ndray ary ko! Ndry ve moa oviana ny hanaiky tenin-jandry izany e! Ze maha diavolana ndry akia atao a! Samy efa lehibe koa tsika ka aleo samy misampana amin'ny lalany fa ohatran'ny manahirana be koa ilay mifampiteniteny lava eto ko. Ok fa ezaka dia aza mora maka lagy ohatran'io ka! Zany ve dia hita hanaovana farateny koa? Eshi! Ary ahorony amin'izay ny vilia rehefa nalany ndry fa za mbola hitsotsotra kely eto aloha fa zay vao mandeha miverina miasa. Ok zandry ô! Tezitra ndray hono ikalatamby. Samy manana ny fiainany io ranona fa tonga eo foana izany asa izany fa inona no mahamaika a! Mbola manana fotoana amin'ny andro koa aho avy eo. Hum, ary aleo taperina haingana ity dia hiomana fa sao sasa-miandry eo ilay zanak'olona ka. Nahafinaritra kosa Malala ny fiarahantsika androany e! Sa tsy afa-po ndry? Afa-po Ny andro koa ka. tsara dia afaka niala voly tsara tsika. Za aza tsy te hody mihitsy fa elah no maimaika hiala eo ko. Zany ve? Leo ahy sahady ngamba dia miala sirika tsotra izao hoe mbola lavitra ny lalana, mbola hikarakara esse e. Marina kosa ange akia ny lazaiko an-dry e! Ndry no tsy azoko. Ndry aza efa sempotra be vao tonga aty ko. Lalana akaiky kely io ry Andry f'elah no tsy tia ahy ngamba dia lasa tsy tamana eto anilako intsony ka. Asa hoe efa natakalo an'iza tany nga za ty e? Hum, saro-piaro indray ndry dia mahita an'izao tsy misy retraretra zao tenenina amiko a! Ka tiako elah ko! Aiza no ahita beau gosse ohatran'lah tsony chérie? Rotsy a! Hitan-dry? Efa ndry ny foko a! Ary tsisy haharombaka an'izany mihitsy. Tandremo araka tratrako misy manadala an'lah fa za koa tsy hitambotambo zany a! Zany indray aloha dia tsy hisy na dia haniry nify aza ny akoho kia. Zany e? Hum, iza koa no olona hafa ho asoloko an'izao anjely keliko izao ozy ndry? Asa ko! Iza no mahalala fa nareo lehilahy nge ka mamy ny ahy tsy dia fy e! Aa tsy hiandry kosa akia izany a! Sh! Asa! Hum, ary aza fendraka fa mandoto rano ka! Sh! Eny ary ko! Tiako ange elah malala e! Humm! Mamy? Mba zay ahay fa tsy eo dia mila mitady ady fotsiny sy mila vaniny fotsiny tampotampoka eo ndry. Aiza ny tanan'lah ary dia tantano an ka. Ay, ty ary. Humm, dia ty koa ny ndry raisiko ary. Ary andao amin'izay andeha haingana ary dia na dia zany aza fa sao dia ho tratra alina aty nge tsika e. Mbola aiza ry lalana ozy ndry? Ndao ary ko. Tena be dia be sady miha sarotra mihitsy ny asako tato ho ato izay ka. Ny mpiasa sasany koa moa. Nisy naka congé-ko. Zaho aty miady mafy. Oay! Misy mandondona izany. Mandrosoa ô! Ah! Mademoiselle Tamby, manao ahoana ianao? Ramose, salama tsara fa misaotra. Oay, azafady Ramose Niavo a! Mazoa toerana e! Taitra be koa nge za e! Fa inona no nahataitra anao? Aa ka! Tsy misy inona re e! Fa inona tokoa aloha ny anton-dian-dRamose e? Ohatra e! Tsy azoko koa ianao tiako. Fa ahoana tokoa aloha ny fizotran'ny asanao ato e? Hum? Araka ao tsara ihany sa misy manahirana kely? Fa hanontany an'izany fotsiny ve izany Ramose io? Ie, fa ahoana ka? Zoko nge izany amin'ny maha mpampiasa anah azoko atao ny manontany ny momba ny mpiasako e! Misy zavatra manahirana anao angamba matoa taitaitra ohatran'ny tsy fahitako anao mahazatra ny fahitako anao androany a! Aa ka! Milamina tsara mihitsy aho. Ny asako indray mandeha milamina tsara tsisy atahorana e! Izany hoe. Izany hoe maninona? Somary sempotra kely ihany aho tale misolo toerana ny mpiasa tsy eto a! Fantatrao rahateo fa Tovana ny asako ko. Humm, eny e! Efa tsapako ihany fa sahirana aloha ianao fa aza manahy fa hisy namana hanampy nge ianao tsy ho ela e! Hay! Misaotra indrindra tompoko. Ah, tsisy isaorana izany ka. Fa ilaozako aloha ianao ary aleo fa mifanerasera eo ihany tsika e! Mazotoa dia ilazao ihany ary raha tena misy hoe manahirana a! Eny ary ramose a! Misaotra a! Eny ary e! Tato ho ato dia ohatran'ny lasa fahazarana ho an'ny ramose ny avy mihitsy ny miditra amin'ny birao fiasako a! Fa tena mba tampoka kosa aloha iny teo iny ka! Marina tsy mivoraka mihitsy ny lohako. Inona ary no tena mahatonga azy manao an'izany e? Marina raha tsy mbola Nidobodoboka be ohatran'izany mihitsy ny foko. Haa. Aleo faranako ity asako ity dia hitady tohan'aina kely any aho aloha fa efa tena noana sahady aho izany. Fa efa firy tokoa aloha izao e? Otra e! Kay efa amin'ny 12 mahery izao ko. Ha! Efa tena alina aty marina vao tafody e! Mamy loatra kosa anie ilay fotoana nilan'i Tiana ka! Inona indray ary ny laoka nataon'ikalahy tamby io izay? Ary aleo avy dia hidiana ny vavahady fa sao hidiran'ny olon-dratsy ato. Izay. Ary aleo tonga dia miakatra fa gaga izay ikala hoe aiza foana ary aho. Misy azy eo indray izay ny hagagana iny. Ots Razandry a! Ao ihany ve? Aty an'efitra akia za makamaka aina a! Otra e! F'efa namasaka sakafo sahady nga no maka fandriana sahady zandriko? Reradreraka aho kiko. Tsy nahavita nahandro aho za fa misy paty ao raha hanao ndry. Andray kosa akia! Za zao nanantena ery f'efa masaka indray ny sakafontsika hariva. Azafady akia ry zoky fa tototra loatra koa ny asako ka nahatsapa ho valanalina tanteraka aho. Za nge no nakako aina eto io e. Lety e! Mbola hanao an'izany indray izany? Tsy ela avy nge ki manao an'izany e! Ny saribao sy ny fandrehitra ao efa misy ka tsisy tokony hanahirana ndry mihitsy. Mandrehitra afo ndry a, de mamahana rano a, de vita vetivety io ko. Eny e! Haiko nge izany fa. Avelako eo ndry izany fa hikarakara an'izay aloha ny tenanay e! Mazotoa ndry ary e! Aza adino ny mamono jiro ao rehefa hatory ndry a! Dia aza fohazina koa fa avelao hatory raha reniko ato. Fa tsy hisakafo intsony nga ndry io? Sa kosa efa voky tany ngamba? Aa ka! Tena tsy te hihinana aky na hatelina zavatra mihitsy fa ohatran'ny mangidy be koa ny vavako a! Ndry! Zay ary fa soava-mandry ndry izany e! Tsara ny fo ndray! Misaotra akia ry Rotsy a! Araka ny rava kosa ianao izany androany Mademoiselle Tamby a! Sa mbola misy dia alehanao? Oay! Mahanaitra koa ramose a! Hum, tsy manaitra ako. Mba nisy an'ireo olona niarahanao hanampy ahy ireo nge dia mba vitavita aloha daholo aloha ny asa atao e! Hay kosa. Za rahateo mbola andeha hiantsena fa tsisy n'inon'inona mihitsy ao aminay eo. Hum, ka raha izany aleo miaraka tsika fa efa andeha hody nge za io e! Andraso fa itsy napakako sisiny itsy ny fiarako. Hiodina kely fotsiny aho dia manainga tsika a! Sao dia mba tsy mety izany ramose a! Za ange ka. Aa! Tsy maninona fa ateriko ianao ka! Vetivety fotsiny aho fa hiodina kely fotsiny ny fiara. Andrasana ho eto aho fa tsy mila mihetsika eto akory ianao a! Toa menatra be izany an! Izy! Ho entiny amin'ity tomobile raitra be sady tsara tarehy be ity aho izany. Hum, aleo tsy eritreretina be fa mahakamo ka. Zay! Hitanao fa tsy ela akory aho dia tonga. Andao miakara ianao dia tonga dia midira mademoiselle Tamby a! Ramose koa dia misahirana foana ka. Aa, tsy misy manahirana izany f'ianao koa. Fa izao tokoa ary Tamby a! Ahoana izay ramose? Aiza ho aiza ireo ray aman-dreninao no mipetraka? Toa tsy mba nahatazana anareo mba niaraka izany mihitsy mantsy hatramin'izay nahitako anao izay ko! Kanefa misy fotoana ianao tazako miantsena foana manodidina ety. Izany? Hum. Miala tsiny aloha fa toa ohatry ny hoe miditra lalina amin'ny fiainanao aho nefa tsy misy ifandraisany amin'ny azy izany resaka izany ka. Aa, tsy maninona re ramose sady Tsy misy tokony hanafenako an'izany koa nge e! Any ambanivolo lavitra be any zareo fa tsy mipetraka eto. Hay! Eeh! Misy fotoana ihany zareo miakatra aty mamangivangy anay roa vavy. Fa mbola velona any daholo izany izy mivady? Ie, mbola any daholo ka! Ary ny dadabe sy ny bebe anao ka? Fa anontaniana re izao a! Ny dadabeako sisa no any fa ny bebeako efa maty e! Farany sisa dia tsy hanontany anao intsony ary aho e! Firy nareo mpiray tampo? Telo mianadahy izay, roa vavy dia lahy tokana. Izay! Afa-po? Hay ve! Mazava ka! Farany tena farany ity. Io fa nandainga kay ramose enao a! Aa, tsongoy ny takolako ary fa miaiky ny hadisoako aho e! Ataoko mihitsy moa ko! Kay! Humm, mafy loatra kosa ka! Oay, azafady fa sasa be loatra kosa zany! Hifonana tompoko fa lasa nandeha ho azy fotsiny koa ilay tanako teo nanongo ny takolako. Aa, tsy maninona ko, zany nga moa maninona e! Tsy narary akory nge izy teo fa za fotsiny mody nilaza hoe narary e! Fa mahafinaritra aza nge ianao misangisangy sy manao ohatran'izao koa e! Fa le fanontaniana farany sisa mba valio moa azafady e! Maninona zany zany zokinao zany no tsy mba hitako miaraka aminao mihitsy? Ah, ho hitanao eny foana izy indray andro any e! Etsy aloha etsy ah, ajanona azafady ramose a! Aiza? Dia misaotra anao nanatitra anah taty, veloma a! Inona ary ity? Fa ao tsara ve aloha ndry e? Toa avy dia hoe ajanony tampoka eo. Aa, andraso aloha fa tsy mety kosa ka! Aa ka! Eto mihitsy aho miala ka! Rahampitso any am-piasana indray dia any za mihaona! Oadray! Tsy azoko mihitsy. Zay ary fa veloma ary ianao e! Eny tompoko! Lozako marina! Zany fahasahisahiako teo e! Izy koa nge no anton'izao e! Raha tsy nikiry nanatitra anà taty izy aho tsy nisy mihitsy izao. Tena menatra tamin'ny nataoko aho marina an! Zao tokoa lesy Malala a! An? Mba misy iangaviako an'lah aty. Teneno e! Teneno fa tanterahako foana ze angatahan-dry amiko raha zay no hahasambatra an-dry nge e! Teneno hoe misy akanjo ve sa kiraro sa poketra sa inona no tian-dry ho ananana e? Sur la cons. Fa inona indray? Fa nga koa dia tsy maintsy izany foana ny zavatra azoko angatahana e! Zavatra hafa be mihitsy aza izany ko! Teneno ary fa tsy ho takatro mihitsy nge ny hantahantan-dry raha izany e! Izao lesy Andry a! Faniriako ahy ny hitondran'lah anah any amin'ny fianakavianareo amin'izay. Sady efa ela ihany izay niarahantsika izay fa. Tsy tokony hoe mba efa hevitra an'izay mety sy azo atao amin'ny dingana ve akia tsika? Rotsy a! Fa inona anefa no mahamaika an-dry amin'izany e? Ataoko fa hoe tena tsy maintsy ho tonga amin'izany ihany tsika na dia izany aza fa mbola tsy izao kosa aloha e! Sady hitan-dry, mbola mila fanomanana be mantsy io na ny lafiny ara-bola na ny ara-moraly e! Fa izao, matokia ndry a! Fa efa ndry ny safidiko a! Dia ho anà hatramin'ny farany. Ary tsy misy afaka manakana mihitsy na hoe sanatria handrava an'izany. Azon-dry e? Aa! Tena tsy hahandry an'izany andraso lava izany aho Malala a! Ndry kosa e! Porofoy amiko io fon'lah mitempo ahy io fa sahy hamakivaky ny onjam-pitia. Ka na izao tsika miaraka izao aza ange dia tsy maintsy mbola ampahalalana azy mialoha vao afaka hoe miroso amin'ny dingana tsika e! Za tsinona tsy mbola nilaza hoe manana an-dry olon-tiako ko. Ohatray kosa. Ohatray? Kay ka tsy tena latsa-paka ao anatin'lah akory ilay fitiavana anah a! Izany toa hadalana ianao an'izay toko fitaka hatrizay. Aoka moa rotsy a! Aa mangina aloha aloha fa fako ny ranomason-dry aloha izao. Mesoa rano ka! Ohatray? Tsory fotsiny rehefa tsy tianao aho hampiononako ny foko e! Rotsy a! Hitan-dry? Henoy tsara aloha, henoy tsara aloha ny fanazavako amin-dry e! Matoa tsika hilaza ny fiarahantsika amin'ny ray aman-dreny a, dia tadidio fa hiroso amin'ny dingana goavana izany tsika ny dikan'izay. Satria mantsy zareo tsy te hahalala ny ao ny ao am-paosintsika fa ny fomba ary ny fanatanterahana haingana an'izany no fantatry zareo. Izany rehetra izany anefa dia tsy maintsy mila vola, tsy voatery ho vita ho azy mantsy izany. Asa raha afaka mi-comprendre any ry fa zany no izy e! Fa angaha koa moa izany dia tsy maintsy vola be e! Atao tsotsotra any dia vita. Ny ahy tsy tiako izany hoe be filirony be izany ka! Tsotsotra ahoana e? Mety hoe tsotra amintsika ange fa amin-dry zareo tsy vitan'izany e! Ka mandra-poviana nefa isika no hifandrirarira ohatr'izao foana e! Sao dia mba hifandany zara fotsiny eto. Tsy hisy an'izany kosa akia a! Aleo fa ho jereko ary izay tokony ho atao mba tsy hahabe fanahiana be an-dry any a! Mba izay ahay. Aa dia afaka mahatoky ahy amin'izay ve ny malalako? Dia aza ela fandinika loatra moa ka! Eny ho'a! Aa afa-po sy faly amin'izay ndry e? Eny letsy a! Faly be a! Eny ary e! Dia mamerin-dresaka amin-dry ato ho ato rehefa voaresako amin'i papa sy mama izay zavatra izay. Merci! Humm! Tiako be elah! Izany e! Fa na izany aza andao aloha hamonjy voadiana amin'izay sao dia ho tratra hariva aty ka! Farana indray ity ny herinandro Razandry a! Hita akiako. Ndao akia mba handehandeha haka rivotra any ivelany ihany a! Ato foana ve tsy haninontsy haninonako? Sa ahoana ozy ndry? Humm! Mandeha any ndry raha handeha fa za aleo ho ato ihany ka! Mba tsika sy ndry nge no lazaiko fa za irery kosa ve akia no ho any a! Fa angaha tsy afaka le hoe hiandry ndry e! Maninona raha nareo roa no miaraka? Zany aza no tena mety amin-dry zao fa raha hoe za tena miala tsiny fa tsy ho afaka amin'izany akia ka! Mbola hipasoka sy hampirina an'ireto lambako ireto aho fa reto no fitondrako miasa ko! Io indray ndry a! Ka rehefa tsy mazoto kala dia samy ato izany ko! I Andry aza vao avy niantso ahy teo fa handeha mitiraka any ivelan'Antananarivo ka tsy afaka. Humm. Rahampitso maraina be hono izy dia tsy maintsy miainga e. Hay moa ka nisy an'izany e! Hitako moa ny tsy mahazo aina ny zokiko vavy vao tsy eo leriko. Ishh! Aleo handamindamina ny efitranao ato aloha rehefa tsy misy atao ihany ko. Kamo aho avoaka irery ihany. Ndry ihany io moa ko. Raha vita izay ataon-dry dia mba atokony kely ange ki ny laokantsika sao dia ho tara eo a! Azafady ry kala a! Ao fa ataoko fa tsy maninona e! Be dia be koa nge ireto lambam-pasohako ireto nefa tsy maintsy vitaiko satria tsy tiako mbola aty indray no hiverenana manaraka eo ko! Tsy maninona hoa, za rahateo koa tsy misy atao. Fa inona aloha ny laokantsika novidian-dry ao e? Haricot vert sy toton-kenako. Waouh! Tiako be izany a! Tsy taitra ndry fa ataontsika matsiro izany avy eo e! Okay ary e! Dia mba sambasamba izany kalaroa tsy tafatombina ato an-tranoko. Isan'andro dia lasa any dia tsy hay hoe mankaiza. Anarany mba zoky fa ohatran'ny sady tsy miasa saina no tsy mijery lavitra ny ho avy akory. Izay hitady asa aza dia nofy aminy fa ohatran'ny variana miriaria tsy fantatra hiafarana fotsiny. Hum! Tsy ho tonga saina ho azy eo foana ve io rehefa misokatra ny sainy e? Zany koa ny andeha hisako saina eto. Anarana fotsiny ny hoe kambana amin'ny rahavavy fa raha toetra kosa aloha dia tena mifanipaka tanteraka izay roa e! Lasa indray tamiko dia za irery indray izany no hijanona ato? Marina tsy ho lanin'ny trano irery ato aho. Dia hanao inona moa nefa? Humm! I Andry koa mbola tsy tonga foana. Za efa tsy zatra an'izao irery izao mihitsy ka! Ary maninona tokoa moa raha andramana antsoina e? Humm! Aleo aloha antsoina mihitsy fa toa malahelo be azy aho izany ka! Izy koa moa tsy mba miantso akory. Zay fa misaonina. Allô? Dia ahoana letsy Malala a? Zany dia tsy mba miantso mihitsy? Ka sahirana kely aky fa tsy zany kosa a! Manahoana aloha ndry e? Malahelo an'lah ko! Vina no tonga? Ah, 3 andro eo re sisa fa mamarana kely an'le asako aty aho. Fa angaha dia tena efa tsy andrin-dry mihitsy ny hahatongavako any e? Ie ko! Za kosa ange efa nampiomana an-dry fa herinandro mahery ny faharetan'ny iraka ataoko aty e! Sady efa misy namanamana aby koa ka mba tsy dia hoe milona be le asa e! Dia mbola misy 3 andro be zao ve lesiko? Zany nga ela? Ela izany e! Dia lehilahy hono sa vehivavy izao izany namana manampy an'lah any izany? Namana lehilahy kosa e! Namako efa avy any Antananarivo ihany io. Saro-piaro indray nga? Saro-piaro mihitsy moa ko! Tsy mandainga a! Efa hoe lehilahy hoa! Sa ho asaiko miresaka amin-dry izy e? Ito akaikiko ito izy mantsy ko. Aa! Matoky an'lah moa za malala ô! Dia aza ela any moa ka! Eny hoa! Tena mampime ahy mihitsy ndry ity ry Rotsy a! Mtso, zay aloha f'efa ho lany ny crédit-ako, dia mba antsoy moa za rehefa mba malalaka elah e! Eny ary e! Ao fa hiezaka hiantso an-dry aho rehefa misy fotoana. Zay a! Tandremo ary a! Zay fa mazotoa dia ba mamy be! Ohatry, tapaka ve izy izany e? Tsy mba nahazo valin'ilay teny mamy akory ve ny nama? Tssy. Hum, ary aleo aloha hamakivaky boky fa hanao inona fotsiny ato koa? Mbola vao amin'ny 9 maraina rahateo izao. Ary efa kelikely manokona an'io laoka io fa aleo sady hitsotsotra no hamaky boky aloha hanariana aty ka. Hum, dia aiza amin'ireto boky ireto no hovakiako? An! Mahaliana ahy ity boky iray ity izany an! Sady tantara izany. Mba nilamindamina indray aloha androany dia mba nirava loha. Vitako aloha rahateo ny asa ka tsy hitako izay olana. Oay marina, tena ramose indray ity Tamy ity. Mademoiselle Tamy. Ramose? Nandalo tao amin'ny birao anao aho fa tsy tao ianao. Efa vitavitako daholo mantsy ny asako androany dia efa napetrako ao amin'ny sekretera ao ireo taratasy mila validation avy aminao. Hay kosa! Hum, tena mazoto miasa mihitsy ianao ity ry Mademoiselle Tamby a! Hatramin'izay niasanao tato aminay izay aloha dia tena mandroso mihitsy ny orinasa tantanako e! Izany ve ramose? Ianao koa dia mahay miresaka a! Ka marina izany ka! Tena sady mazoto ianao no mpiasa mahay ka mendrika ny hahazo doka sy fankasitrahana ohatran'izany. Misaotra tompoko. Rehefa afa-po amin'ny asako ianao dia mba faly koa aho izany ko. Za kosa aloha tena afa-po ka. Fa ilaozako aloha ianao ramose fa rahampitso indray izany an! Handeha sahady ve ianao nefa za ange vao saika hiresaka taminao mihitsy e! Fa angaha dia maika be mihitsy ianao? Ah, tsy aleo ve aloha ramose atao amin'ny manaraka izany resaka izany raha tsy mampaninona anao a! Tena somary maimaika ihany aho mantsy fa mbola tsisy inoninona mantsy ao an-tranonay ao ko! Hum, eny ary ko, rahampitso izany. Ie, tsy mampaninona anao a! Ah, zao ary e! Asaiko ianao rahampitso atoandro dia miaraka misakafo any amin'ny toeram-pisakafoanana tsika a! Mino aho fa tsy handà kosa ianao e! Zany ve ramose tsy hanahirana? Aa, tsy misy manahirana izany fa ekeo fotsiny ny fanasako anao re e! Misy toerana tsara tiako hitondrana anao ankoatra an'ilay tamin'iny any. Ka ahoana? Tsy maninona ary e! Hay! Dia misaotra anao sahady izany. Aa, tsy misy isaorana izany ka! Izay ary fa omeko lalana ianao e! Sady ity tany manatona ity koa sekretera fa angamba efa nitady ahy tao amin'ny birao izy ity. Za koa mbola nisy dia nalehako teo ka izany no tsy nahitanareo anah teo ange e! Ie, mandra-pihaona ramose e! Eny ary mademoiselle Tamby a! Mba afaka hody aloha aho izany androany ko! Mangina re ireo koa izay roa tsy amin'ity tsy mivoaka ny trano efa ho firy andro ity ko! Toa hoe rahampitso tokoa moa no tonga eto Antananarivo indray ilay hoe hiandry olon-tiany iny raha ny filazan'i Kiala tamin'ny fakomaliko. Huh! Ho tretrika ery izao Kiala hihaona amin'ny olon-tiany ko! Rojo ô! Mandrosoa akia sakafo efa vonona ity a! Ary toa tsy mamaly sa matory ve? Rojo ô! Ee, tena tsy mamaly mihitsy. Aa, aleo mihitsy jereko any an'efitrano fa raiki-tory ngamba. Oh Rotsy a! Aty any ve ndry nefa dia tsy mamaly ny antsoko mihitsy e! Ato aho ka! Henoko ndry ny antso aty ao. Namaly aho fa tsy ndry ngamba. Fa sao dia mba tsy salama aloha ndry ity e! Tato an'efitra tato foana mantsy ndry no nipoka. Reraka be ary kala a! Tena marary ny fahitako an-dry ity fa makà aloha aina tsara fa hikarakara fanafody hamerina aina ho an-dry aho avy eo. Ka ateriko aty ve aloha izany ny sakafon-dry sa lasopy mantsy no nataoko mety amin-dry? Raha tsy mampaninona an-dry akia dia mba aleo aho eto no hihinana. Tena mila tsy ho tafatsangana eto mihitsy anie za e! Vetivety ary fa alaiko. Fa naninona vetivety tato kosa ary Rotsy e? Mahagaga izaho a! Ady-tsaina sa harerahana ny mahazo azy? Hum! Aleo aloha karakaraina fa toa ohatran'ny mampalahelo koa izy ity ka. Dia alao aterina amin'izay. Ty akia ny sakafon-dry Razoky a! Dia mazotoa an! Misaotra akia zandriko a! Mbola manao zavatra angaha ndry izao? Aa ka! Misy ilàn-dry ihany nga? Misy resaka tiako atao amin-dry ka. Resak'inona akia? Sao dia tsy tokony atao zao izany fa ndry ange mbola tena hitako reraka e! Hanao fanafody ho an-dry aho io izao dia mba hamonjy fandriana koa fa mbola hiasa rahampitso ko. Eo moa Tamby a! Zava-dehibe loatra ny resaka ataoko amin-dry ka miangavy a! Andraso ary aloha hanomana ny fanafodin-dry aho vetivety dia avy eo tsika roa miresaka e! Reraka be ary kala a! Ka marary mihitsy nge ny fahitako an'i kala io e! Makà aloha aina tsara ka! Andeha hikarakara fanafody hoa aloha an-dry vetivety fotsiny ah! Aza ela a! Ao fa vetivety fotsiny ity dia vitako e! Fa inona koa ary izao izany resaka tian'i kala atao amiko izany? Haa, aleo aloha karakaraina haingana ity fanafody hampatanjaka azy ity fa tsy ho hita eo ve izay ho lazaina e! Ity izy reraka vetivety teo ity koa no tena nahagaga. Rotsy! Zavatra sarotra be angiky izany angatahan-dry amiko izany e! Asain-dry hisolo ny toeran-dry eo anatrehan'i Andry olon-tian-dry aho izany rahampitso! Ahoana moa ky ny tsy ahafantaran'i Andry fa tsy ndry no manoloana azy fa za tamin'ny zandrin-dry? Tsy mahalala mihitsy izy fa mpisolo toerana Andry satria tsy ataontsika fantany izany. Tsika anie ka kambana mitovy tanteraka e! Ndry rahateo aho mbola tsy hitany. Za koa tsy mbola nampahalala azy fa manana rahavavy kambana amiko. Tena miangavy akia Tamby a! Tsy te handiso fanantenana azy a! Tena sarotra kosa akia izany ry Rotsy a! Humm tena sady tsy vitako ga! Za rahateo mila miasa satria ny fotoana banga nanapahako aza efa maromaro raha atambatra. Tsy hanaiky an'izao intsony tale a! Ataoko ahoana ny hilaza aminy fa tsy hiasa indray aho? Ny ahy ny ahiako dia tsy maintsy hisikotra an'izay misy antsika izy ny farany ka ho tratra eo izany ny tsikombakomba ratsintsika ka! Tena ifonako akia! Tiako ndry a! Fa ny asako koa mila hajaiko. Aleo fa za ary no hiresaka aminy raha matahotra ndry e! Zany koa ve kia dia mba hety a! Dia inona no lazain-dry azy? Ho tenenin-dry azy fa hisolo ny toeran-dry any amin'ny sipan-dry aho. Za angaha moa hilaza an'izany e! Lazaiko fotsiny hoe tena tsy salama indray ato ka mba mila azy hikarakara ahy. Izay fotsiny ky no iangaviako azy a! Humm! Tsy mety akia izany a! Sady ny tena marina koa vao omaly izy no nanasa hoe hiaraka aminy any amin'ny trano fisakafoana izany e! Dia nanome toky azy aho fa hoe ho avy any. Dia tena tsy afaka hanampy ahy mihitsy izany ndry e! Ka tsy hitako ange akia izay hatao amin'izany e! Za miasa sady manana fotoana aminy aho ato amin-dry. Maninona raha tsorina aminy ny marina fa tsy salama ndry e! Sady sao izy mba afaka mankaty amin-dry mba mamangy. Tsy tiako ho hitany izao fahoriako izao. Mampalahelo ahy loatra i Andry efa nanantena ny fahatongavako hihaona aminy. Sao kosa akia dia mba ho afa-baraka amin'izany aho. Izay resakareo tany aloha tany izao dia efa tsisy fantatro izay lohany sy vodiny ka raha aty izy miverina amin'izany dia inona no havaliko eo ozy ndry? Hay ve izay no mampanahy an-dry e! Raha izay izany dia aza matahotra foana fa ho tantaraiko amin-dry ny zava-dehibe efa nifampiresahanay e! Na ny fihetsika nataoko rehetra aza tsy afeniko fa ampahafantariko an-dry daholo. Ny feontsika rahateo azo antoka fa tsy oharina satria tsy dia mifanalavitra ange e! Mitovitovy mihitsy. Tena zavatra sarotra akia izany ampanaovin-dry ahy izany saingy noho ndry miangavy mafy dia tsy maninona fa ekeko aloha ity indray mandeha ity ary e! Oka anefa mba tsy ho ataon-dry fanao izao a! Dray, misaotra akia zandriko a! Mba tsy ho diso fanantenana ihany ilay olon-tiako no ndry nanaiky. Ka tantarao àry izay tsara ho fantatra rehetra amin'ny fombafomba fanaonareo e! Ohatra hoe ny toetrany, ny fihetsiny sy izay momba azy rehetra. Dia aiza koa ny fotoana hihaonako aminy sy ny fomba hamantarako azy, sy ny sisa. Tsara angamba raha atomboko amin'ny zavatra efa nifampiresahanay tany aloha mba tsy hahakenda-ndry raha misy ny tsy ampoizina e. Avy eo aho milazalaza ny toetrany sy ny fihetsiny dia ny fombafomba fanaonay rehefa mihaona. Alohan'ny hitantaran-dry ny zavatra rehetra aloha dia aleo mba antsoiny izao alina izao ihany tale sao dia hanahirana io ka. Ndry no miresaka aminy saingy omeko sopapy ndry ka ze lazaiko ihany no tsy maintsy tenenin-dry. Ok ary e! Antsoy izy fa vonona hifampiresaka aminy aho. Ie. Ndraso fa ty ny numéro-ny. An! Ty raiso le téléphone fa mi-sonne izy izany. Mbola tsy nandray izy fa avy dia ndry no miresaka aminy. Ento aty ary e! Allô? Aiza ho aiza eto ary ry andrin'ikala rotsy izany e? Efa ho fefak'adiny izay no niaviako teto fa tsy mbola tazan'ny masoko akory izay endrik'olona manao akanjo ba manga lazainy ratsy. Foko anefa ato efa tena midobodoboka be noho ilay tahotra ato anatiko ato ka. Marina raha tsy vao mainka hangovitra eto aho. Nefa ny andro ity atoandro be nanahary. Aleo mihitsy aho aloha haka fipetrapetrahana etsy fa ohatran'ny mbola ho ela izy izany an! Sady eto koa mba be olona mivezivezy loatra ka. Manao ahoana Rotsy? Oay, taitra be aho! Fa taiza koa no nipoiranao teo? Manahoana aloha i Andry malalako e! Salama tsara akia. Otri? Ary tô dinidinihan-dry be aho fa misy inona e? Tsisy inon'inona ka! Taitra be fotsiny aho. Ka ndry kosa ange variana loatra teo e! Efa ela be nga ny teto? Eny moko! Efa elaela ihany aho niandry. Zany e? Nataoko fa tsy ho avy ange elah malala e! Aiza kosa e! Fa tonga soa aloha fa saika hadinoko e! Misaotra akia! Andry malala kosa a! Loza ity marina! Mandeha sahady ny sarimihetsika! Tena mila mitandrina fa sao sirika eto a! Ka ndao ary tsika hiala teto e! Dia ho any amin'le toerana falehantsika? Ho aiza moa tsika? Miankina amin-dry ihany io ko! Izay itondran'lah hafa tsy mandeha lavitra be fotsiny ko! Zany ve? Taloha nefa dia ndry izao mihitsy no niteny tamiko hoe ndao mba hiala lavidavitra eto tsika. Nefa androany tsy te handeha lavitra indray? Mahagaga a! Ka ka androany nge lesy mba zay indray no mety amiko e! Zany? Io le efa nampanahy ahy io. Fandrika be iny. Soa fanahy niala. Aleo fa ekena ary zay e! Fa nitondra voan-dalana be ho an-dry aho fa asa raha ho tian-dry izy reto a! Voan-dalana? Ie! Avy dia nentiko taty satria ndry tsinona nandefa sms omaly hoe tonga dia ho eto ilay voan-dalana sao hadinoko. Hay tokoa moa! Saika ratsy iny an! Avy dia nandeha lavitra koa kay i Andry. Rariny raha ohatra ka nitondra voan-dalana ho an'ity. Razoky no nanadino ny tantara ka eo foana no mila hakenda. Raha tsy mailo aho ho vakiana fotsiny eto kanefa ny fepetra dia mazava fa tsy atao fantany. Aleo aloha tsy taitaitra fa ny tsy ampoizina tsy maintsy hitranga ko. Eh! A! Ary ndry zany nge ohatran'ny hoe varimbariana be foana e! Fa, fa ho aiza moa tsika teo? Fa, fa naninona ndry ity e? Sao dia mba tsy salama ary ndry? Aa, variana kely fotsiny aho ka. Ndao tsika handeha ary e! Ka andraso aloha, jereo aloha ireto zavatra noentiko ireto sao dia hoe misy hanampianako. Ety mantsy izao no misy tsena fa any aloha any tsy hay. Avy dia vidiana fa sao dia avy eo dia hitady ny tsy hitany indray tsika ko. Za efa fahefay ratsy tamin'le nilanovan'le hitady rano tamin'iny mantsy ko. Aa! Reto ve tsy efa be dia be e! Ampy reto ka! Zany e! Elah efa sahirana nitondra an'ity ko! Ngamba dia tena be dongony mihitsy kala rotsy iny rehefa miaraka amin'ity andro ity ohatr'izao ka! Vakiana fotsiny amin'izao mantsy. Ka andao ary andeha amin'izay raha afa-po amin'ireto ndry e! Ndao ary e! Kay ve ndry ity ka tena saro-piaro be e! Tsy, tsy azoko. Le ndry niantso ahy tamin'iny ko! Dia vao nataoko hoe io izy raha ohatra ka hiresaka aminy ndry dia tsy sahy ndry fa hoe matoky an'lah ndray aho! Raha Olivier namako avy ve namany no maha saro-piaro an-dry ko? Tena sady tapaka ny tsinaiko no toa ohatran'ny hoe mampalahelo ahy indray ndry tamin'iny ko! Ry lanitro, tiako voaloza marina! Inona indray ary izany resaka izany? Marina raha misy zavatra azoko. Fa inona tokoa aloha no nahazo an-dry tamin'ireny e? Njay ary inona no havaliko? Sa nalahelo? Ie, nalahelo aho tsinona ka. Hay kosa. Ary aleo mody ovaina ny resaka fa hitatro eo indray izany ka hanahirana eo ka. Malala a! An? Tsy aleo ve tsika hitsakitsako zavatra no sady mandeha fa ohatran'ny noana be nge za e! Ntsôô. Ka efa tia dia aza malahelo intsony moa e! Fa na zany aza misy mofo sy zavatra azo tsakotsakoina ange ao e! Jereo anatin'le sachet nitondrantsika azy teo iny. Dia mba omeo koa aho rehefa avy eo. Io alaivo ze tian'i lary. Otri? Fa mba nanomboka oviana koa ity fiovan-dry ity? Hatramin'izay dia ndry foana no mpanolotra ao anà fa gaga aho androany tô sao mba tsy ndry ary loha io e! Azafady fa kenda a! Otri? Maina loatra koa ity mofo ity nefa izaho noana mbola ampiresahanao foana. Zany e! Sao dia mba tsy izaho no tena saika tapaka ny lalan-drivotro mantsy. Efa tonga isika aloha e! Mahatamana be mihitsy ity toerana ity e! Na izaho koa aza lesy tsy mahafoy an'ity toerana ity. Aleo hovelariko ity lamba kely ity dia hipetrapetraka isika. Mety mihitsy izany. Ary ohatray? Ohatran'ny mihovitrovitra ange izany findainao izany e! Misy miantso angamba jereo aloha. Oay! Iza kosa izany? Jereo e! Aleo aloha mody miala kely e! Soa aloha fa tsy nasiako feo ity telefaonina ity e! Soa ihany fa nitovy marika ny telefaonina anay roa vavy ka tsy hahamahana an'i Andry. Odry, ary toa tsy noraisina? Ka le izy aza tapaka ange e! Zany? Ndraso aloha izaho hitady réseau kely ka! Hay, eny ary e! Ah, io fa namerina niantso. Allô? Ah! Tonga ary Rotsy a! Aiza ndry? Mikarakara aty an-dakozia akia za a! Fa ahoana? Nga efa salama no toa tafatsangana teo am-pandriana sahady ity izy? Mizatra tsikelikely akia fa leo be ahy ilay matory am-pandriana eo foana ka! Fa nanahoana aloha ny dian-dry tany zandry a? Saika tapaka mihitsy ny lalan-drivotro fa ndry nga ahoana? Fa nisy olana nga sa nisy inona akia? Nisy tokoa. Ah! Aleo aloha ampiako ndry mikarakara dia avy eo tsika roa miresaka milamina tsara. Sa tsy mety amin-dry izay? Humm. Ny varintsika roa anie efa masaka miaraka amin'ny laoka fa ny lasary sisa ity ataoko ity e! Kay ve e! Dia inona izany ny hanampiako an-dry ka? Sa aleo ataoko io ary e! Dia ndry avy dia mandamina ny latabatra hisakafoanantsika. Vetivety io dia vitako sady zavatra tsy sarotra akory io akia. Eny indray ary e! Ary mba inona akia ity zavatra nentin-dry amin'ny sachet mainty ity zandry a? Asehoko an-dry ihany io avy eo fa aza maika e! Aleo aloha hamita kely an'ity ka! Eny indray ary ko! Handamina ny ao amin'ny latabatra aloha izany aho an, dia avelako vetivety ndry. Aza ela ndry fa ty koa efa ho vitako nge e! Tsy ela ny ahy dia vita ka! Ato nga moa dia hisy zavatra sarotra fa couvert sisa no ataoko dia vita e! Tamy aho fa efa vita koa ky ty razoky a! Sady efa tena noana aho io a! Aleo tsika avy dia mihinana ka! Hitako io ko, na za koa aza efa mba noana. Mety izay angamba vao mba hisokatra ny vavoniko e! Soa aloha ndry nalaky nahazo fanafody fa raha tsy izany dia asa fotsiny. Voan'ny tazo ndry io mantsy ko! Mazoto toerana ary ndry dia asio vavaka fa hihinana tsika e! Avy eo aho mitantara hoe nanahoana sy ahoana ny nalehako tany. Eny akia! Sady efa liana ery ny sofiko hihaino an'izay zava-nisy tany a! Ndao ary tsika aloha hivavaka e! Sady miresaka moa izany tsika no mihinana. Izay mihitsy. Tantarao hoe nanahoana ny tany. Efa maika mihitsy aho. Tena manahirana ihany ity iraka nampanaovin-dry ahy ity a! Nefa efa nekena moa noho ndry dia tsy asiako resaka toy intsony ko! Sao aloha hahalava fitantarana rahateo fa avy dia izay tany no ho teneniko ka sokafy tsara ary ny sofin-dry hilazako azy. Aa, lava safary be fa tantarao fa efa vonona ny hihaino an-dry ki za a! Fa zao kosa aloha an! Mbola misy zavatra tsy nilazan-dry anah kosa akia na mandrika ahy teo anatrehan'le olon-tian-dry. Fa ahoana akia? Na dia efa niezaka nanefy ny fihetseham-poko aho ho solon'ny fihetseham-pon-dry dia tsapako ho sahirana ihany aho satria mila hiboridana teo imasony ny maha mpisolo toerana ahy. Hitako hoe tsy mora le maka ny toeran'i Rotsy satria na dia kambana samy kibo iray aza tsika roa no sady hoe mitovy sarotra vahana dia hita foana le maha-tamby sy maha-rotsy antsika raha hoe toetra maha-mpihetsika no jerena. Ka eny akia zandry a! Miaiky eto anatrehan-dry aho fa mety nisy tokoa ny tsy voalazako tamin-dry mikasika ny fiarahanay roa izany e! Hatramin'izay. Satria tsy vao indray mandeha anie izay no mifankahalala e! Tsy ary ho voatantarako amin-dry daholo. Soa ihany aloha fa fetsy e! Ovaiko malaky ny resaka vao hoe tady ho hafahafa. Fa mba hitantarao santionany hoe akia za zany fa mahaliana izany e! Ho avy amin'izany mihitsy tsika fa aleo asesiko. Sary mihetsika ange ki razoky ny tany e! Mba marina ange ki izany Ka tantarao ako! Ty ndry koa dia toa efa mamilafila ery ka! Hitan'i Tirikala! Fa oatra be ange ki lelako na nanonona fotsiny hoe i Andry malalako aza e! Na izy aza hitako ohatry ny nandinika foana ka lasa nalao-bava hoe sao dia mba tsindry ary io! Mba ataovy matotra akory ity zandry a! Hita fa zaniko! Hananganako an'ireto tanako roa ireto mihitsy fa tsy mandainga amin-dry amin'izany aho! Saika tapaka ange hoa ny lalan-drivotro tamin-dry e! Haviliko ny resaka vao mitady hoe hahara-javatra izy. Tena ratsy kosa aloha raha hainy teo ny marina fenontsika e! Misaotra ndry aloha akia za fa vita ihany iny a! Dia dia ahoana ny tohiny akia? Efa nitondra voan-dalana ho an-dry tokoa aloha i Andry e, io no entiko io. Fa miala tsiny kosa aloha fa efa nihinana anay ilay izy e! Tsy maintsy natao an'izany satria Zay le sarisary mody atao mba tsy hahalalana ny marina e! Hay kosa ko! Tsy asiako olana izany ka! Ndry aza no isaorako nahavita nisolo ny toerako, dia misaotra azy koa nitondra an'ireo. Tsisy isaorana akia izany Razoky a! Ny resaka tsy nandeha amin'ny laoniny ange hoa akia ka mba teo ihany e! Fa ny tena nahatera-dinitra ahy dia ity. Hum! Hoe ahoana? Teo am-pisarahana hody iny izay a! Avy dia saika hanorika izy. Ahoana tsara oza ndry e? Aza fady aloha fa kofona fa nanaitra loatra ilay tenin-dry teo. Saika hanoroka ahy hoa ny andrin-dry. Saingy soa fa namerina niantso ahy ramose ny avy mpampiasa ahy izany. Dia mody nihataka aho sady nanao veloma an'ny andrin-dry dia lasa. Gaga mihitsy ngamba izay olona sendra nahita anay teo. Andre gaga. Tena loza. Fa ahoana marina e? Dia inona no niseho? Henoy tsara ary. Misaotra anao aloha nanaiky ny fanasako na dia androany aza izany vao tanteraka e. Za aza no tena miala tsiny betsaka aminao ramose fa iny efa noteneniko taminao iny moa ny antony tsy nahafahako. Niezaka ny ho afaka ihany aho androany na dia tampoka dia tampoka aza. Hum, tsy olana izany ka. Tsy maninona mihitsy fa hono ahy e. Nanahoana tokoa aloha ilay zokinao tsy salama izay e? Hum, efa tsy maninona intsony izy ka. Hay. Ohatran'ny milaza hijery an'izany asa izany izy androaniko. Za moa niala maraina dia izy no tavela farany tao fa samy manana ny lera vonjenay koa izay roa tsinona ko. Humm, tsara aloha rehefa salama izy e. Ie, fa inona tokoa aloha no tena nanasanao ahy manokana ohatr'izao raha tsy mahadiso e? Dia inona ilay resaka tena tian-dramose horesahana amiko? Aha, ho avy amin'izany ihany tsika fa izao komandio aloha ny sakafonao a. Ataovy fa ny komandy ary ity mbola tsy latsako. Aiza ve dia ho fahanako resaka fotsiny eto kosa ve e? Inona tokoa aloha no hohanintsika e? Andraso. Ireto ny lisitry ny sakafo ato dia jereo izay metimety aminao fa aza mihafahafa mihitsy a! Ataovy ohatran'ny hoe mpinamana efa mifankazatra ela isika fa aza asiana elanelana be eo amin'ny fifandraisana raha azo atao. Ah! Aa! Aleo ianao ramose no mifidy an'izay sakafo mety ka. Otry, fa ahoana? Mety amiko foana tsinona izay ataonao eo ko. Aa! Inona ary ity menamenatra ity? Izao ary e! Aleo fa atao an'ity menu spécial ity. Ahoana? Ity? Mety aminao ity? Ramose, sao sao dia mba manao fandaniana be loatra kosa ianao e! Za anie hoa ka tsy sarotiny fa mety amiko daholo na faran'izay tsotra ny sakafo ataonao io e! Aza dia misahirana be moa Ramose a! Aa! Efa niomanako nge izao matoa manasa anao aty e! Ka. Aa! Inona ary ity? Ataoko fa hahafaly anao izao fanasako anao izao ka aza asiana fihetseham-po be moa e! Eny ary e! Misaotra sahady. Hum! Mba zay ahay! Aleo aloha ataoko ity commande ity. Azafady ange ry tovolahy a! Aha! Ity menu spécial ity nge mba ataovy ho anay azafady e! Ataovy anankiroa a! Dia mba asio, aleo asiana ranom-boankazo desera miaraka aminy. Ity atao. Aha. Fa hono tokoa hoa ramose? Hum? Mihaino anao aho. Ramose izany efa mpisakafo ato foana? Hay ve? Ie. Misakafo ato ihany aho fa tsy hoe isan'andro ka. Hay. Indraindray ihany. Aiza moa no hahavitana hisakafo isan'andro ato ry mademoiselle Tamby a? Hay ve e! Hum. Dia ianao irery ve izany sa miaraka amin'ny vady aman-janakao? Hum. Fa inona daholo re izany fanontaniana izany e? Izany ko. Izao an, tsoriko aminao aloha fa mbola tsy manambady aho an. Mazava ho azy fa tsy mbola misy zaza. Ohatran'ny tsy mampino izany an! Kanefa dia izany no marina. Inona moa ny antony hanafenako an'izany aminao raha misy tokoa e? Hein? Asa moko! Hay va re ramose! Hum, eny re ry Tamby a! Oay, reto fa efa tonga reto tokoa aloha ny sakafo e! Ao, mazotoa ianao e! Mazotoa koa ramose e! Ary hono hoa akia, efa niantso an'i Dada sy Neny nga akia ndry ry Tamby? Vao avy niantso azy mihitsy akia za ka! Nanontany an-dry mihitsy aza izy hoe ahoana ny asan-dry sy ny fiainan-dry aty. Dia ahoana akia hozy izy ndry? Inona moa no lazaiko eo fa nataoko hoe nahita azy ndry dia nanao entretien ihany androany. Sa ve moa handainga fa ze zava-misy no teneniko azy? Fa nanao ahoana tokoa aloha ny dia nalehan-dry tany Razoky a? Mbola miandry hono kia! Ary inona no nahavariana an-dry tao amin'ny efitra tao e? Tsikaritro mantsy saingy ninia tsy niteny fotsiny aho. Toa hitako lasa saina sy mandeha fieritreritr any amin'ny tsy fantatro izany ry taoko. Fa misy olana angaha ry kala a? Aa! Tsisy olana izany fa mety mba lasa saina kely fotsiny ngamba izany za hitan-dry izany ko. Dia inona fotsiny ary no nahavariana an-dry tao e? Ela ange ndry ny tao fa zany tsy te hanakotaba an-dry fotsiny e! Efa hoe tsy misy ininona ao hafa ndry kosa izany. Haiko tsara ange ndry na monty manafina amiko aza e! Fa maninona izao raha mba zaraina izay manahirana? Sa hoe tsy matoky an'i Zoky? Inona fotsiny no maha kambana kibiray antsika e? Ka. Lazao ki fa ny olana rehetra tsy maintsy ahitana vahaolana foana a! Ka manahirana be nge ki le izy e! Fa misy inona anefa e? Tantarao aloha! Ampetraho aloha ndry hitantarako azy e! Tantarao ary fa mihaino an-dry aho e! Efa mipetraka aho izao ka lazao izay manahirana amin'izay e raha mamaha. Hitan-dry e! Hum, mihaino an-dry za. Niresaka akia za sy le mpampiasa ahy omaly a! Le efa noteneniko an-dry iny hoe nasainy hiara-hisakafo aminy aho e! Hay tokoa moa nisy an'iny e! Hay! Adinoko tokoa ny nanontany omaly, dia dia nanahoana akia? Nitory fitiavana tamiko angiky izy e! Izany? Tia ahy hono izy dia matotra ny fitiavany ahy. Hay ve ze zany fotsiny e! Fotsiny ahoana? Fa hono hoa akia, fa mbola tsy manambady moa nga ny mpampiasa an-dry izany ka! Ka eo mihitsy akia ny mampisalasala ahy. Na za koa mantsy gaga fa nilaza tamiko izy hoe tsy mbola manambady a! Nefa ohatran'ny tsy te hino an'izany akia ny saiko a! Izy tena manizingizina mihitsy fa mbola tsy manana olon-tiany izany aza hono izy. Dia fakafakao tsara ihany akia aloha a! Kanefa ange akia ka mbola tsy nahatazana na nahita olona iray niaraka taminy akory aho hatramin'izay e! Tsy haiko anefa aloha izay any ambadika any e! Fantatra aloha fa tia azy koa ndry, saingy izao, fakafakao tsara aloha fa aza maika. Sa misy olana raha hoe hanaiky ny fitiavany ndry e? Tafa anie ndry raha miaraka aminy e! Zany aza hoe ky mpampiasa andriko. Aa, mahatahotra ihany ankizy za a! Tena mila dinihana lalina aloha e! No aviko manontolo tsinona no voakasika amin'izany. Tsy mila taitaitra fa aleo aloha mandinika tsara ga. Ka aza atoandro fitery ronono ry kala sao lasan'ny sasany indray ny anjara tokony ho an'ny tena a! Eny e! Tsy adala fa haiko ny tokony hatao akia a! Hita eo ny tohiny fa zay aloha ny tany e! Dia dinidiniho sy fakafakao nefa aza ela fandinika ry ty sao hanenina a! Fa ndao marina aloha tsika sy ndry mba handamina ny ato an-trano ato fa jereo anie ty izy raha tsy mikorotana ambony ambany mihitsy e! Marina tokoa akia izany, ndao ary e! Tena tsy laniko ireto sakafo ireto marina. Aleo saromana izay tsy lany fa hiverenana indray rehefa avy eo e. Humm. Aleo rangahy mitsotsotra etsy am-pandriana etsy fa reraka mafy aho. Marina e. Ary aleo hidiana tsara ny trano dia izay ny atao e. Mety izay. Izay. Izay fa mihidy tsara daholo ireto ka. Humm. Any izay tamby kely. Efa mba matory ary ve izy izay sa mino aho fa tsy handà ahy izy e. Tsapako amin'ny fihetsiny na mbola tsy namaly ny fitiavako aza izy. Ary aleo tokoa hoe andramana antsoina sao dia mbola mba mandray antso. Aiza moa ny telefaoniko teo? Hay, hay ity kay. Zay fa mizonona kosa ka. Allô, Ramose Niavo, misy inona no tao miantso amin'ny alina? Fa angaha matory sahady e? Azafady aloha raha manabataba anao amin'ny andro alina e! Aa, tsy maninona Ramose Niavo a! Za aza ange tsy mbola eo am-pandriana akory fa vao miomana ny hiakatra mihitsy aho io, taratara ny sakafonay hariva mantsy ko! Hay ve e! Fa misy inona tokoa aloha ny antso tampotampoka amin'ity alina ity ianao ramose tale a? Aza taitaitra aloha ndry fa tsy momba ny asa akory no niantsoako e! Sao dia izany mantsy no mampanahy anao eo? Fa inona no niantsoanao ka? Ka malahelo anao aho dia mba niantsoko. Hay ve izany e! Fa misaotra ihany aloha nahatsiaro na dia izany aza ko. Efa tsindrin-daona te handre le valin-teniny avy any aminao aho ny tena marina e! Mino aho fa efa nandinika sy nisaintsaina tsara ndry ô! Ramose a! Za efa niteny taminao kosa ange fa mila fotoana maharitra handinihana tsara aloha e! Mahandrasa kely moa fa hovaliako foana iny rehefa resy lahatra ka manaiky hisafidy hitia anao ny foko e! Ka oviana ary e? Tsy haiko fa mbola dinihana lalina e! Humm. Eny ary e! Izay maharitra hono manko ny vadin'andriana ka dia miandry ako. Tadidio fa miandry foana aho na ho amin'ny herintaona aza ry Tamby a! Fa tsy miandry taona iray kosa aloha e! Hay, izay izany ko! Hovaliako foana ianao fa aleo aloha mivonona tsara aho. Eny ary e! Zay fa soavan'ny alina ndry dia manfisa mamy a! Dia any am-piasana indray mihaona. Torak'izany koa ianao tale a! Zay ary e! Bonne nuit ndry! Aa! Ary aleo aloha hatory f'efa alina izao andro izao a! Mbola be koa no heverina rahampitso maraina. Ary tsy mora kay ity miasa ity rehefa tena atao ny fandinihana a! Humm. Aleo aloha hitsotsotra kely fa tena mamolivoly ahy izany vadako izany. Odry! Fa inona koa ity olona miteny irery ato an'hevitra ity? Fa ahoana aloha ity manaitaitra ity kosa e? Marina tsy hanapaka ny lalan-drako ity ndry e! Fa inona moa ki izany no tokony hataitra ry zokiko vavy a? Angaha ato misy olona hafa fa toko tsika sy ndry ihany e! Ka efa hita izao fa manaitrako. Fa inona aloha ity zavatra vimbin-dry avy any ity e? Mofo akondro vao mafana nentiko avy amin-dRaliza mpivarotra mofo io ry kala a! Sady avy dia nentiko koa ny laokantsika. Ary ento aty aloha izany mofo akondro izany hohanina fa efa tena refona mihitsy ny tenako a! Soa azy kala fa mba mividy an'izany fa za vao saika haniraka mihitsy. Inona ary ity tsy mahandry tantana ity? Tsy mba avela aloha ilay olona mba hahalala hanolotra fa io maimaika io ihany no manahirana aminareo zoky tony. Ka ela loatra kosa ka. Mbola misy ambina ronono ao dia ho hafanaiko kely vetivety dia mba miandry kely fotsiny aloha ndry e! Aza ela ary a! Sady misy resaka ho resahako amin-dry koa avy eo. Tsy ela akia fa vetivety fotsiny a! Dimy minitra fotsiny! Fa resaka inona indray aloha nefa izany e? Aa, ataovy loha izay ataon-dry fa avy eo tsika miresaka e! Ok, lasa vetivety ary aloha e! Miandry an-dry eto aho ô! Telefaonina-ndry anie akia izany mihovitrovitra izany e, toa tsy henon-dry kory! Oay, hiandry ky ity a! Sms avy aminy ity tonga ato ity. Ary hay mba mahatsiaro ahy ihany iny malalako iny. Aleo vakiana avy hatrany fa tsy andriko ery ny hahita an'izay teny mamy nalefany ato. Mandroso ô! Hay ve ianao efa ato e? Taratara ianao izany androany Mademoiselle Tamby a! Azafady re ramose tale a! Nisy olana kely aho ka izany no tsy nahatratrarako ny fidirana mahazatra. Manahoana aloha ianao ramose a? Oay! Miala tsiny aloha fa niarahaba tokoa kay mbola tsy vita akory dia ny fahataranao no avy dia nasesiko. Miala tsiny! Aa! Tsy asiako olana izany ramose a! Za aza no tena miala tsiny amin'ny fahatarako. Efa indroa nitady anao tato amin'ny birao aho ange ankeo fa tsy mbola tato ianao dia izany no nahagaga ahy. Fa hono hoa e, inona anefa ilay olana nahatara anao? Sanatria ve dia tsy salama indray ilay zokinao sa sao dia ianao kosa ary no tsy metimety? Aa ka! Za tsy maninona ka! Hay! Fa marina ny voalazanao voalohany hoe tsy salama indray ny zokiko. Nga? Voatery napetrapetraka ny sakafo izay mety ilainy ao ao an-trano izany e! Vao izay vao namonjy ny taty aho. Sao dia ho sahirana rery ao mantsy iziko. Dia tena mbola mamerina ny fialantsiny indrindra re tale a! Aa, eny e, efa fantapantatro ihany fa tsy maintsy nisy olana ndry matoa tsy tonga ara-potoana taty. Fa tsy ianao mihitsy mantsy no tara na manapatapaka fahatany izany. Fa izao aloha e! Tsara ihany raha entina any amin'ny dokotera izy fa ny aretina miverimberina ohatran'izany mantsy mety manahirana a! Aza dia matoky tena loatra ry Tamby a! Tena marina ny anao tale a! Raha sanatria tsy misy fiovana mihitsy izy dia tsy maintsy ho atao ihany tokoa angamba izay ato ho ato ko. Ka aza miandry ela fa sao efa sarotra ny aretina vao hikorapaka ary e! Eny tale a! Dia tena misaotra anao fa tsy ataoko ambanin-javatra izany torohevitrao izany e! Humm, izay angamba no tena mety. Izao no tokony ho ataonao a! Aza miakatra ianao rahampitso fa avy dia ento mankany amin'ny dokotera izy hijerena izay tokony hoe inona no tena fototr'aretiny. Dia ny asako izany ahoana? Sao dia ho banga ny orinasa raha tsy eo aho? Aa, anjarako ny mandamina an'izany ka. Izay hahatsara ny zokinao aloha heverina fa asanao misy afaka manao foana fa mpiasa maro be ireo ny aoko. Eny ary re tompoko ô! Dia misaotra anao sahady amin'ny fitsinjovana ahy sy ny zokiko. Vitsy mihitsy ny mpampiasa mahay mitsinjo ny mpiasany ohatranao izao ka. Dia tsy fantatrao mihitsy ve fa fitiavana no anton'izany rehetra izany e? Fa zao tokoa aloha tale a! Oe, Saika hoe. Saika hoe ahoana indray? Mba saika haka avance amin'ny karamako aho raha mba mety. Hay ve! Tsy olana mihitsy ny amin'izany ka! Omeko ianao avy eo. Rehefa milamindamina ny asa ataonao dia izao an, afaka mandalo any ampitam-bolan'ny orinasa ianao fa holazaiko mialoha izy. Dia mbola mamerina foana ny fisaorana anao re ramose tale a! Ee, zonao nge izany e! Tsy hitako izay tokony hisaoranao amin'izany fa manana vaovao holazaina anao aho. Vaovao inona izany tale? Vaovao misy idiranay mpiasa eto ambany fifehezanao sa? Humm, tsy dia izany loatra re e! Fa? Misy iraka tsy maintsy ataoko ato ho ato ka mampiomana anareo mialoha aho fa tsy ho eto mandritra an'izay fotoana izay. Mety haharitraritra rahateo aho no any. Tsy mampiova ny asa fanao efa mahazatra akory izany fa mitohy foana. Hay ve e! Vaovao lehibe tokoa izy izany an! Ka mety ho vina izany tale ny manainga raha tsy mahadiso. Mbola tsy fantatra mazava fa milaza mialoha aminareo ihany aho rehefa hanainga e! Mba hisy hoe hiomananareo fotsiny hialana amin'ny tampoka mantsy no ilazako an'izany amin'izao. Ieny ary tale a! Dia mirary ny dianao ho tsara manosy sy ho tsara miverina aho izany ko! Misaotra. Mivavaka ho anao koa hahavitanao ny asa miandry anao any fa aiza marina aloha izany ramose no handeha e? Mba azoko fahatarana ve sa tsiambaratelonao sy ny orinasa? Aa, azoko lazaina anao ka! Andeha ho any Mahajanga no andehanako. Iray volana monja ange za no any fa tsy dia maharitra ela loatra e! Ray volana? Otria, fa ahoana? Izany ve dia vetivety? Fa malahelo angaha ianao an? Sa ianao mazoto raha ho entiko manaraka anà any? Aiza kosa ramose a! Ahoana? Ny ahy iny mba fanontaniana fotsiny ko. Hay ve! Hisy fivoriana hatao iarahana amin'ny solontenan'ny mpitantana isaky ny faritany any ka Izay no mahalava ny fotoana satria fifanakalozan-kevitra hanatsarana ny orinasa no atao. Humm. Tsapako maloka endrika tampoka teo Tamby. Malahelo angambany. Mino kosa aloha fa amin'ny fiverenako dia mba hahazo valinteny mahafa-po amin'izay e. Eh! Dia hangina rery ato indray aho izany fa atao ahoana moa e? Ramose ny avy mantsy no mba mpanala fahanginana ato amin'ny biraoko ato. Asa koa nge no ataony any ka tsy hitako izay hampihetsi-po ahy eo e! Ny asako fotsiny no ataoko tsara dia ampy izay. Ianao ity mbola ato anatin'ny asa kanefa ny asa miandry anao maromaro ka ilaozako angamba ianao aloha mademoiselle Tamby a! Lasa manelingelina ny fifantohanao ako. Maromaro tokoa aloha izy ireto fa tsy maintsy vitako ireo ka! Matokisa ianao. Omen-dalana ary ianao Andriamatoa Tale a! Eny ary e! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Tsy atao fantany. Tantara nosoratan'i Ranja Hery Mayam na Hery Narindra Eric. Novelomin'i Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Ainasoa ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambilolona. Studio, Ny Prod. Amin'ny heriny anio, ny fizarana faharoa sady farany. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.